Tsy tratra ny atao. Mandriandry olona kely. Miandriandry olona kely dia somary tafatava kely amin'ilay situation. Ilay situation moa tsy voatantara hoe intégrale be satria tsy voatantara intégrale be satria somary lavalava, tena lava satria fiainana iray manontolo, iray manontolo. Somary sadaikatra amin'ilay zavatra ohatr'izao aho. Somary sadaikatra amin'ilay zavatra ohatr'izao satria mampalahelo ilay fiainana. Mampalahelo ilay fiainana. Tsy hita izay tena hoe ho lohany sy vodiny ho tantaraina aminareo an. Tsy hita izay tena ho lohany sy vodiny ho tantaraina aminareo satria mety hoe manana ny version-ny foana izy hatramin'izay, manana ny version-ny foana izy hatramin'izay, hatramin'izay, hatramin'izay. Fa za no décider hoe mangina tsy miteny, mangina tsy miteny aho, mangina tsy miteny foana aho hatramin'izay. Inona le antony nanginako tsy, inona le antony nanginako? Zavatra anankiray aloha za ko tsy de tena genre n'olona be teny ahako, tsy genre n'olona be teny be aho, tsy be resaka be aho, tsy de manana argument be aho surtout anaty relation, anaty relation aho tsy de manana zavatra ho lazaina. Manana ny caractère-ko aho ao anaty relation, manana ny zavatra rehetra rehetra aho ao anatin'ny fiarahamonina sy ny rehetra rehetra da ity zavatra anankiray ity tena tena toxique ry reto tena tsy zahako a, tsy ahoana re zany e, na le lohany sy vodiny ho tantaraina aminareo ary fa ny zavatra ni-se passer androany angamba no tantaraiko. Zavatra niseho passé androany no tantaraiko satria resaka entana ilay izy. Resaka entana, tsy hoe sanatria hoe andeha, tsy hoe sanatria hoe andeha hoe resaka entana tavela ao amin'ny Nosy Rose no ohatran'ny hoe ho kafaraina be hoe ho alaina dia. Dia ohatr'izay sy ohatrohatr'izay. Miala tsiny fa tsy dia mahay manazava loatra e. Fa efa nifanarahana ilay izy hoe androany no alaina ilay entana satria amin'ny andro mazava moa tsy dia tena hoe amin'ilay zavatra délicat be dia amin'ny andro mazava ohatran'ny hoe hitam-piarahamonina, hitam-poko, hitam-pirenena be hoe hoe ireo fa mitaona entana sy ny anona dia ni-decide hoe andro alina dia efa nifampiantso efa nifampiantso hoe oui d'accord sy ny anona efa raharaham-pihavanana sy anona dia azo moa ny gitara anankiroa azo ny gitara anankiroa dia dia avy eo an Azo koa ny unité centrale anankiray. Dia misy entana anankiray izay, ireo moa valeur sentimentale daholo ireo, valeur sentimentale daholo ireo dia ohatran'ny hoe izay no angalana an'ilay izy. Non ka tsy mamo izany aho ka, tsy mamo izany aho fa izaho ohatr'izay mihitsy rehefa ilay rehefa ilay miresaka tsy dia tena mahay tsy dia tena mahay be aho. Dia maka entana, maka entana teo amin'ilay naka entana tsika dia teo amin'ilay gitara valeur sentimentale ireo a, valeur sentimentale dia izay no nangalana anazy dia androany moa ilay izy no hoe ni-decider-na hoe ho alaina. Dia misy vidéo izay mety ho alefako aminareo, mety ho alefako aminareo tsy haiko hoe mety hoe essentiel ve ny andefasana an'ilay izy sa tsia fa za naratra, naratra ahako dia zokinay voakasi-tanana. Fa nihantona teo izay niandry an'ilay entana manaraka hoe aiza ilay entana misy an'izao ambiny, misy ambina entana, misy ambina hoent- misy ambina entana taraiky ao amin-dry zareo a, dia tsy nomen-dry zareo moa ilay izy dia tsy tsy omeny mihitsy ilay izy dia avy eo izay no somary nivazizitra, somary nivazizitra izay. Za ko tsy nitondra forongon'olona, tsy nitondra forongon'olona be ohatran'ny ahoana fa za, za dia zokinay dia vadin'ny zokinay dia bandy akama anankiray. Avy eo moa zareo tena tezitra, tezitra dia misy an'ny misy an'iny zoky anankiray iny an, zoky Radadafara, Radadafara izay dia io Dadafara io moa efa hatramin'izay nefa tsy tsy dia tia fiarahamonina, tsy dia tia an'ahy surtout. Za nefa tsy dia hoe maninona anazy sy ohatr'izay. Dia efa misy conflit moa ry zareo sy sy Rose hatramin'izay dia dia iny moa problème familial, problème personnel fa fa mivoaka avy any izy miaraka amin'ny bâton vy be ngeda be. Natosiny bavy, natosiny bavy dia somary niteny ratsy kely moa aho hoe aza atao an'izany le bavy e, aza atao an'izany le bavy. Ao le vidéo ao e, ao le vidéo ao dia manana za za tsy mamo zareo a, za tsy mamo ahako fa zay mihitsy le expression fa zay no tsy nanaovako live hatramin'izay, za tsy mahay mi-exprimer be aho fa nataoko fa misy zavatra azokazonareo ao anatin'le le le izy. Dia tsy tena délicat be e, délicat be ilay izy fa ho hitanareo eo, ho alefako ny vidéo rahampitso dia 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 izaho moa tsy tsy mety misy vidéo ho alefako aminareo ihany koa tantaranay satria tsy maintsy obligé hanao tantara, tsy maintsy obligé hanao story time kely sy ny ohatr'izany. Dia Za, za afaka resahana, za. De zay, de zay. De voakasi-tanana aho koa, misy vidéo akao voakasi-tanana de tsy haiko hitanareo. Za afaka resahana, afaka resahana. Anton'le zany no tena Zay de miala tiako tsiny, anontaniana miala anareo tsiny. ny version. Io zao aho en live an, fa asaiko avoakan'ny zandrinay eo anie izy dia entanao, dia avy eo amin'izay izany. Efa nomena anazy daholo ilay izy teo, fa ohatran'ny hoe efa commenter ilay zavatra ataony, efa commenter ilay zavatra ataony zareo sady mamo ry zareo an, tsy maintsy miteny an'ity en public satria aty amin'ny logement-nay ry zareo an, tonga aty, aty Andranomena, bobaka be ry zareo no tonga teo dia maka vidéo, zareo izany ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe efa konomanina be ilay izy. Dia mitaky an'ilay entana izy dia efa nomena tany daholo ilay entana hoe nanao l'appel moa izany izahay tamin'ny voalohany. Io izay izaho en live an, fa asaiko avoakan'ny zandrinay eo anie izy dia entanao. Dia avy eo amin'izay mila vaniny ilay zokiny, zokiny ato Nitra. Dia normal izay an, normal izay raha miaro ny territoire anay fa nareo no mitonantonana aty amin'ny logement anay, manao antso avo aho en danger izay izao. Zao tonga dia tonga dia tena hoe tapage nocturne amin'ny andro amin'ny firy alina, 22 heures 36 zao vao lasa vao teo ry zareo. Soa ihany fa tato ny tonton anay a, mba niaro anay teo, niaro anay izy teo. Fa tena efa commenter ilay zavatra ataony, dia tsy manana droit mihitsy izy a, hanafika aty, tsy tsy mety ny zavatra nataony sady zareo mamo, zareo amin'io a misotro toaka, dia zay, efa miteny anareo aho zay. Rehefa mipetraka tsara an, rehefa mipetraka tsara an, dia mipetraha tsara. Fa nareo nge voa amin'ny zavatra ataonareo. Nareo nge manafika anay amin'ny firy alina e. Efa nomena daholo ny entanao. Ary enao an, firy andro, enao tamin'ny enao niala tato an, navelako nalalaka tsara ny taona an'izay entanao rehetra rehetra tato enao. Navelako enao sy ny zokinao, i zokinao iny, efa miteny aminao izay. Iny no mameloha an'i Atonitra ary iny anisan'ny nampisaraka anay sy Atonitra. Zokiny, Iaingo Malala, Iaingo Malala, izy no nampisaraka anay. Izy no nanampy anahy teo niditra nitatitra an'ilay entana teo. Dia vao teo vao teo za hitanareo ni-s'absenter kely teo aho vetivety teo an. Tena tena hoe tonga dia vazavaza be tao ilay zokiny efa mama, ilay zokiny vavy le le dia sipa dilana be iny. Dia izay tsy maintsy teneniko ato amin'ny tiktok ilay izy satria izay en danger izay amin'izao amin'izao. Izy dia tsy haiko tsy haiko hoe iza daholo ireny nentiny ireny ny namany. Izy a! Dia i Paul. Calme aloha ndry, calme aloha ndry fa beka fa henonay daholo le izy teo, henonay le kikika be teo iny. Teo za le niantso vonjeo teo. Henonay izy teo. Niantso vonjeo be tamin'ny fiarahamonina teo aho, vonjeo aho fa misy manafika izay. Ah.